Zany ny fanentanana ny avy any ambanivohitra rehetra rehetra zany tena hoe hita hoe tsaratsara kokoa zany ny fanengana, satria maro amin'ny olona avy ambanivohitra zany, maire ny commune rurale zany mba manainga zany le mpanatalenta avy any amin'ny ambanivohitra zany hitondra le sanganasany zay fiarahanay miasa amin'ny ben'ny tanàna any ambanivohitra zany, mba anehoana bebe kokoa zany le kolotsaina any amin'ny faritra zany, zay nisany mba hoe hiavahana zany amin'ny kolotsaina amin'ny toeran-kafa. Anisan'ny manan-karena amin'ny lafiny kolotsaina any amin'ny faritra Sofia toy ny hoe gadon-kira zay mampiavaka amin'ny faritra iny. Raha tsy tanisy zahay, ohatrany hoe ny antosy, malesa, baoejy, misy ny atao hoe tsy andilakanay, ary mbola maro ny kolotsaina any amin'ny faritra Sofia mbola tsy voatrandraka, ka zany mba anisan'ny ezaka tanay mpikarakara le festival, mamoaka an'ireny le kolotsaina zay mbola tsy voatrandraka, zay mbola tsy fantatr'olona amin'ny faritra hafa zany. Maromaro zany izy ireo ankoatra le lazaiko teo, ohatra ny hoe tsy andilakanay zay, misy lakampamba zay, ary regny zany gadon-kira. Ankoatrany ohatra ny hoe malesa, salesa, sanatera, antosy, baoejy, regny zany zavatra isan'ny tiagna voiziny. Agnatin'izay koa misy mpanatalenta maro koa zany agny amin'ny karazagna dihy. Misy dihin-dradaka zay mbola misy afa nivoy azy fa tsy tena miseho zany le kolotsaigny. Matetika zany amin'ny alalan'io festival io no ahitana ny karazagna dihy isongadinany gadon-kira zay mbola tena mampiavaka an'igny faritra Sofia iny zany, agnisan'ny avoitra amin'ny alalan'ity hetsika ara-kolotsaigny Lampo ty zany. Ny hevitry le lampo dia surtout agny fomba mpanao aminay agny zany, entigny anehoagna hoe fifanomezan-tagnana, asa iarahagna, ifanomezan-tagnana ankitsim-po, ary anehoagna koa firaisankina eo anivon'ny fiarahamonigny. Ohatra zany ahitagna lampo, ohatra asa vary zany hoe rehefa olona anankiray manana asa maro ny vary nefa tsy vitany, dia manao fiarahana fokonolona mpiara-belona aminy hoe misy asa tsy vitako, dia hoe mba miangavy antsika fokonolona hiara hanao ny asa io. Fa amin'izay fotoagna zay tsisy tambiny le fiaraha-miasa zay, le kolontsaigna agny zany tsisy tambiny. Matetika eo amin'ny asa vary na asa tanimbary na asa trano na asa lalana zay zany ny anahoagna hoe lampony zany. Fa kosa anjaran'ny mpiantso, le mpampiantso le vahoaka zany, mba hoe manao hoe fankasitrahana, fisaorana, ohatrany hoe betsa sy ny toaka zay moa zany zava-pisotro akagny zay zany, le valiny le asa tanana, ohatrany hoe valiny tagnana zany lazaina hoe lampo. Fifanomezan-tanana ny zavatra ampandrasanay fa tsy hoe fanapotehana hoe zavatra tokony hoe, satria iny zany agnisan'ny fampandrosoana iny faritra iny, ka tokony hoe samy manana andraikitra zany, anjara biriky hoe mba ndesiny hoe manandratra ny kolontsainy sy mampandroso an'iny faritra iny. Fa za tsy miteny hoe mpanao politika rehetrarehetra, fa misy sasantsasany izay efa tsy mety manapetra zany, efa miditra septième année amin'ity, mandeha foana zay zavatra zay, de zay nahatonga zay tafaresaka kely an'iny, ka mba atao antsoa hoe zahay tsy manao politika ary tsy hanao politika, fa ndao ifanome tanana, ndao iaray salahy amin'ny tombotsoam-paritra. Ny mpanakanto handray anjara amin'igny mandritra le festival Lampo io zany eo amin'ny enina eo. Agnatin'izany moa le grand maître Dianjama, dia manaraka an'izay moa zany artiste avy any amin'ny faritra ihany, Freda, dia misy artiste anankiray zanaky ny Nosy Be, Gino, migado mivoy gadon-kira salegy izy io, dia ny avy any atsimo moa zany Barinjaka, dia avy eo Ninas, dia ao koa moa zany ry Big MJ sy ny Daddy Love. Zay zany tena mpanakanto malaza zany, anisany anafana Lampo festival.